Tantara indray mihaino nosoratan'i Amiko ny Nofy mitondra ny lohateny hoe. Nanota fady. No lalaovin-dry Jedidia Rasoanomenjanahary, Elina Sandra, Sarobidy Stella, Diary, Ramose Tatanta ary Ingahy Naivo. Nandray feo sy nanatontosa, Sarobidy Stella. Tena efa ho adiny firy lesy antsika mitsanona tety ambony fiara tety foana nefa dia mbola tsy tonga foana ve hatramin'izao? Fa aiza ihany lesy ilay toerana? Angaha mbola lavitra be mihitsy vao tonga? Tsy haiko lesy a! Samy mbola tsy nakany anie tsika izao e! Raha fantatro fotsiny dia mandalo amin'ity lalam-pirenena faharoa ity tsika, raha vao tonga eo aloha kelin'ny Brickaville dia eo amin'izay no manomboka manontany olona e! Sady efa kilometatra vitsivitsy koa anie lesy sisa dia tonga tsika e! Inona ary ity mampimenomenona an'lah eo e? Ka tena efa ela ihany ko! Za zany efa tena leo fiara mihitsy. Midina lesy rehefa tsy handeha! Sady tsy henomenonenona ny lany atao aty fa hitady an'i Bavy izay mbola tsy fantatra na maty na velona. Oay marina eh! Miteny an'izany ihany lahy ity a! Hono aho ity? Dia tena tsisy tafody daholo tokoa moa izany ireo naman'i Fanja tafiaraka taminy taty e? Hatreto aloha dia mbola tsisy na ny iray aza e! Tena mbola tavela aty daholo ireo namany ireo. Na hatramin'ny sôfera nitondra azy ireo koa aza ange ity mbola karohina hatramin'izao e! Ngah tsy loza mihitsy hozy ialahy ka! Fa ny fianakavian'ireo naman'i Fanja sasany ireo kosa izany dia mbola tsisy nanana eritreritra ny hitady an-janany taty mihitsy e! Toa efa nampilaza ny manam-pahefana ihany hono izy ireo fa ohatran'ny mialangala izany daholo ireo polisy ireo vao maheno an'ilay anaran'ilay tanàna e! Sady toa ohatran'ny efa mahafantapanta-javatra izany daholo ry zalahy a! Tsy vao tamin'ity mantsy no nitrangan-javatra toy izao fa efa nisy koa teo aloha. Fa n'inona moa ity ny anaran'ilay toerana nanaovan-dry zareo voyage d'étude? Toa hoe tany amin'izany Mahatony izany hono e! Fa araka ny nambaran'ilay lehiben'ny fokontany tao dia hoe nanita-dalana tany amin'izany Ankarana izany hono ireo ankizy ireo niaraka tamin'ny mpampianatra azy. Nisy an'izany colline sacrée izany hono any dia izay no tena nahasarika an-dry zareo nankany. Ny niafarany dia izao, tsy hita popoka e! Fa angaha kosa dia tsy mba nambaran'ilay lehiben'ny fokontany mihitsy hoe Misy toerana tsy azo aleha aty e! Hum, dia tena zay indray lesy no tsy haiko a! Na za koa aza mba gagako. Fa reto polisy reto koa lesy no tena mahagaga ako. Ino a? Toa tsy miraharaha olo zany mihitsy. Dia avelan-dry zareo ho matimaty foana taty fotsiny zany ve ireo olo ireo fa tsy mba misy fandraisana andraikitra kely akory? Hum, hay efa nolazaiko an'lah teo fa tsy samaka aty hono ary zalah. Matahotra hono e. Hay! Hum, tsy haiko. Zay mihitsy hoe tonga dia nanapahako hevitra hoe aleo tonga dia tsika mihitsy no mandray an-tanana an'ity raharaha ity. Hum. Sady mampalahelo anah lesy neny a. Toa ohatran'ny tsy zakan'ny foko ny mahita azy mitomany lava mieritreritra an'i Fanja. Eka lesy ko. Hum, vavy tokany koa moa iny ko. Marina aloha ny an'lahy e. Hum. Fa mba aiza koa ary lesy no nahitan-dry Fanja an'izany toerana mifono mistery izany? Tena gaga. Sa tsisy fanadihadiana akory fa avy dia nandeha gona fotsiny amin'izao? Humm, dia tsy haiko lesy e. Aleo izany hono fa nitadiavana ity toerana ity aloha eritreretina e. Marina ialahy e. Humm, efa dila izay Brickaville a. Aleo amin'izay lesy manontany olona sao lasa lavitra eo tsika vao miverina eo indray a. Marina ny ialahy ka. Ka jerijereo any ary aloha izay mpandalo anontaniana e. Efa mijerijery mihitsy aho lesy e. Oay, jeren'ilay iny. Aiza? Iny e, iny misy ramatoa iray mandalo. Andao anontaniana e. Aleo ajanoko eo ny fiara aloha. Aleo angamba lesy ialahy ihany no manontany eo fa aleo za hiandry ato anaty fiara ato. Ka andraso vetivety eo ary aloha e. Azafady anie madama e. Manao ahoana ianao? Salama tsara tovolahy fa ianao no manao ahoana? Salama tsara ka. Fa saika hanontany anao za raha mety e. Hoe ahoana izay? Aiza ho aiza kay ny lalana mankany amin'izany Ankarana izany? An? Ankarana? Sao dia efa mila raharaha koa ry tonolo itony ka. Sa ve hoe vahiny be dia tsy mahalala ny tantaran'Ankarana e? Somary mbola lavidavitra kely eny aloha izy izay e. Izany ve? Ie. Satria mantsy izao raha mitsofoka miditra amin'ity lalan-tany avaratra ity nareo an, dia mbola manao lalana 5 kilometatra eo vao tonga ao amin'ny reniranon'i Mahavelona. Izany ve? Izay mihitsy ka. Dia avy eo mbola miampita lakana e. Dia rehefa tonga eo Mahatony indray an, dia mbola mandeha tongotra sahabo eo amin'ny 3 kilometatra eo vao tonga eo Ankarana. Izany ve ry madama? Fa aiza ho aiza tsara moa ilay lalana mitsofoka izany? Ahoana re izany e? Hitanao? Raha mihodina kely amin'ity filanan-dalana ity nareo ry lahy a, dia misy sampanan-dalana izay ao. Lalan-tany izy io a, dia any indray nareo mandeha. Nefa tsarovy tsara fa hatreo amin'io faran'io lalana io ihany no ahazoan'ny fiaranareo aleha a. Zany ve? Rano be mantsy ny any ambadika any. Ah, dia misaotra betsaka anao re ry madama fa efa hita izany iny lalana mankany a. Tsisy fisaorana re e. Dia azafady e. Ty, ty aloha mba misy vola kely ho anao e. Na dia solon'ny nijoroanao naharitra teto fotsiny aza e. Hay! Aoka re izao anaka fa misaotra. Ah, ty moa e. Dia izany koa ve dia hanomezanao vola anay e? Ah, tsy maninona hoa. Ty, ty raiso, foko anao iny. Indray ary ka. Raha tsy madiso ary tovolahy. Max no anarako e. Rado kosa itsy anaty fiara itsy. Mpiraharaha izay. Izy no zandriko. Hay, faly mahafantatra anareo aloha e. Misaotra e. Izaho kosa ny Anta. Fa izao no saika hanontaniako anao teo e. Hoe ahoana? Hono hoa raha tsy madiso e. Fa inona kay no tena ataonareo any Ankarana e? Hay ve e. Tsy izany mantsy ry Neny Anta moa izy teo? Izay indrindra. Tsy izany re ry Neny Anta fa nisy anabavina izay a. Nanao voyage d'études tany. Efa ho tapa-bolana angamba izay. Hatramin'izao ry zareo tsy mbola nody. Tsy fantatra mihitsy izay tena nahazo azy ireo. Henjana izany. Fa maro angaha ry zareo no niaraka tany ka? Eny hoa. Ry zareo mpiara-mianatra sy mpampianatra ary ny saoferan'ilay fiara no indray tsy hita popoka e. Max a! Max! Fa inona ity maha ela be an'lah eo a? Miha mandroso ihany ilay fotoana e! Taraiky ety aminy marina. Hum! Maika be koa ilay rahalahinao ko. Azafady fa nitazona anao ela e. Ie, za no miala tsiny aminao anie ry Neny Anta a. Fa eny e, lozanay aloha ianao fa mbola mety ho lavidavitra ihany izany ny dianay ko. Dia mbola mamerina fisaorana anao ihany re e. Fa dia inona loatra lesy ny resaka nataon'lah sy le ramatoa iny teo a? Toa ela be ery lesy nareo teo ko. Nanorotoro anah ny misy an'le toerana lesy izy e. Sady nanontany ahy ny antony andehanantsika any. Zany ve lty? Hum, zany mihitsy. Sady ty lesy no tena nahagaga anah. Hoe ahoana e? Tena ohatran'ny taitra sy gaga izany le ramatoa teo vao nilazako an'le anaran-tanàna ho alehantsika. Marina ve lty? Ka mety efa fantany koa angamba ny tantaran'io toerana alehantsika io ko. Zany mihitsy ko. Izy rahateo koa moa mponina ety ihany. Ein, tena marina e. Oay, aty lesy le sampanan-dalana nolazain'le ramatoa tary aoriana tary e. Aleo ahodiko eto ny fiara. Ary tena ratsy be koa anie lesy izany lalana aty izany e. Ka zany ko. Jery e raha tsy mamotaka be ohatran'ny inona. Henjana aloha. Hum, io ve tsy hanahirana be ny handeha amin'io? Ny fiaranareo koa moa efa drodroka be rahateo. Ie, ie. Mangina eo tsy ny vavan'lah. Hitako izany ko. Drodroka, drodroka. F'elah angaha manana ka. Jeren'lah tsara ny hanalako an'ity lalana ity. Ary atsofohy aloha ity ceinture ity sao dia hipitika any ivelany any vao gaga. Efa mivehy tsara io e. Hein? Ka alefaso ary mba hitako ny ditran'itony fiaranareo itony e. Tandremo ary sao miantso vonjeo eo a. Ary aleo ampiakariko kely amin'izay ny vitesse. Sady ohatran'ny mitady hihitsika izany lesy ilay iziko. Olo ty ry Max a! Ahoana ry ty e? Efa ora maro ihany lesy namakivakintsika amin'ny tsy amin'ity lalana ity izay nefa toa ohatry mbola tsy hita ihany izay fiafarany a! Aiza ilay rano be nolazainy lazany? Aa, tsy haiko lesy e! Mandeha aloha izao dia miandry an'izay hiafarany ihany. Sady ialahy ve tsy maheno ohatran'ny feona rano manonja izany e? Henoin'lah anie e! Eny tokoa alo ty! Ie, tena feo an-drano tokoa izany ka! Mazava ho azy izany fa efa tsy lavitra intsony ny fiafaran'ity lalana ity a! Io tokoa ary ny an'lah Rado, mifarana eto tokoa ary ity lalana ity. Dia atao ahoana izany ity ity fiaran'lah ity? Ajanona eto fotsiny ve? Marina mafy ny hoe tsisy hangalatra eto na koa hoe potehan'ny olona eo. Tena izany koa lesy no mampiasa ny saiko koa. Izany io e! Dia atao ahoana io? Humm! Oka! Oka fa hitako ny hevitra. Hitan'lah itsy lobolobo itsy? Humm, hitako io fa ahoana e? Ao lesy ny hafentsika ity fiara ity a! Somary takonana ravindravin-kazo vaventy mba tsy hisy hahatsikaritra e! Hevitra mety tokoa aloha izany alina izany. Humm, akaodino ary dia atsofoy ao e! Ary andao amin'izay lesy hamonjy an'itsy moron-drano itsy a! Toa ohatran'ny misy lakana mantsy io izany. Humm, ary tena renirano lehibe tokoa ange lesy ity izany e! Ieko. Tsy ho ela velona ity vao tafiampita eny amin'ity rano be ity. Aa! Tohizina mafy fotsiny io dia rapide e! Sady fivoy anankiroa anie izy izany e! Aa! Aa ka andao amin'izay hidina ao ary dia roso ny dia. Sady mandeha koa ny orako. Oay marina, f'efa amin'ny firy marina moa ity izao? Efa amin'ny 3 lesy izao a! Ao midina ato amin'izay dia andao fa taraiky e! Ka andao ary e! Efa fotoana naharitra ihany izay nijanonako tato amin'ity toerana hafahafa ity. Tena mahatsiaro mijaly aho e! Tsy fantatro mihitsy izay tanjon'ireto olona hafahafa ireto amin'ny fitazomana ato. Sady olona tsy sahy mampiseho tarehy fa saronany amin'ireny fitafiana mainty be ireny ny vatany iray manontolo. Fa aty koa no tena mahagaga ahy. Ohatry ny hoe mipoitra tampoka avy any fotsiny izy ireo fa tsy hitako akory izay nandehanany teto anoloako. Humm, hafahafa ity. Oadray, injay fa misy feo an-tongotra manantona. Fa iza ary izany? Sambasambana re feo tongotra ohatran'izany an! Andriamanitra ô! Fa, fa, fa inona ity zavatra hitako? To, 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 tongotr'olona? Fa loza inona re ity e? Jereo fa ny tapany ambany fotsiny no hita fa ny tapany ambony nanjavona. Tena loza ity! Inona ity mampivarahontsana anao ity e? Aza malaky matahotra fa hadalana ny anao. Fa, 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 fa iza ianao e? Izany tianao fantatra? Iza hoa? Izany Rabezanahary mpanjaka mifehy ity toerana ity. Ary lehibe nakarana. Ary tonga nafay izay niniana nimbazimba ny hasin'ny zava-masina. Anisan'izany ianao. Mifona re tompoko. Avelao aho fa matahotra re e. Miangavy re e. Aza, aza manantona ahy ianao. Aza ampijaliana aho. Hay ve ka malaky matahotra ohatr'izao ihany e. Mifona re e. Kanefa tsy maintsy faizina ny mpanao ratsy. Sao dia heverinao fa moramora ny nandrodananareo io vato fisaka fanaovana joro io? Tsarovy fa vato manana ny hasiny manokana io zimbazimbainareo io, ary tena fara tampony amin'ny fahamasinana. Vokatry ny nataonareo dia tezitra ny fanafody izay mitoetra amin'ity vohitra ity. Anisan'izany izaho miteny manoloana anao izao. Ka matoa miseho tahaka izao aho dia misy zavatra tadiaviko. Ka izao faheno tsara e! Mila vehivavy iray aminareo ny fanahy ho atao sorona, ho fanalana fady anakarana. Maninona tsara? Tsia. Ka na hanaiky ianao na tsia dia tsy maintsy manaiky e! Andao hanaraka ahy. Ho aiza? Aa! Ka tsy maintsy mandeha ianao e! Na tianao na tsy tianao. Ary tsy araho aho. Aa! Tsy handeha aho a! Ka tsy handeha izany ianao? Andraso ary. Ry fanahin'Andriambahoaka, ry fanahin'ny mahavelona, ry fanahy avy any atsimo, ry fanahy avy any avaratra, avy any andrefana, avy any atsinanana, faizo izy, faizo, faizo fa manosihosy ny hasinareo. Andriamanitra ô, fa inona izany? Toa feo amim-baratra mirefodrefotra be. Andriamanitra ô, dia iza koa ity olona mijoro tampoka eto anoloako ity? Toa. Toa toa olona misarotra lamba mainty lava be dia iny fa tamy manantona ahy. Aza manantona ahy ianao e! Ay! Marary re izany e! Avelao aho a! Mafy loha loatra ianao e! Aleo izy hanafay anao rehefa sarotra tenenina. Ke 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 kenda fo ke ke ay se men se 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 Hay kely ela kay, mbola aiza ny azo anao e? Miseho mafy loha tsinona ka. Misaotra anao ry Masina. Hum, ary inona izany tsy mety mampandry ny saiko izany e? Ary ohatran'ny misy olona mitetika hiditra aty Ankarana aty izany a! Hum, ao fa hitako. Tovolahy roa mamakivaky ny rano mahavelona ireo. Haninona aty e? Hum, masaka laisany androany. Mba voizo malaky lesy izy io fa aza milolalola be ohatran'io. Ka ohatran'ny lasa mavesatra be zany nge ity fiovy ity e. Aiza? Tsy haiko hoe za ve no efa reraka fa fa tena ohatran'ny tsy zaka bataina mihitsy ilay izy. Zany ve ry ty? Zany ho ako. Eny e, na nenahy koa ary aloha tsapako mihisatra izany e. Many. Fa voizy mafy ihany na izany aza e. Sady tsika mbola ety afovoan-drano ety. Eny lesy a. Ka be tosika ary aloha e. Ahoana e? Aleo atambatra ny hery amin'izay mandeha mafy io. Ole ty rato. Ahoana? Tsapa lamy mitsoka mafy izany rivotra izany e. Eny tokoa aly ty. Sady ohatran'ny lasa manonja be tampoka izany ty rano ty. Ole ty rato a. Ahoana e? Jereo fa vao mainka tena miha mifofofofo be ny ity izany e. Marina raha tsy hivadika eto ity lakana ity. Oay ny aty e. Toa varamaina be. Azo fa tsy tato anaty lakana no nitontona fa teo ivelany. Tena loza ity rato a. Inona no atao e? Tena tsy haiko lesy ry Max. Izay lesy tsika mitsam vao ho faty marina. Andriamanitra a! Tena misy mandona mafy avy any ambany ange ny lakana e. Tena saika mivadika. Mifikira mafy lesy rato a. Tandremo sao mipitika any anaty rano eo a. Mivavaha lesy ialahy ry Max a. Androany lesy ny farandrontsika mitsam e. Tiako lesy ialahy. Any am-paradisa lesy mihaona raha sitraky ny Tompo. Aza miteniteny foana eo lesy ialahy. Tsisy maty tsy amin'ny andro an'izany. Ao voizy ihany aloha ny lakana fa efa akaiky ihany ny moron-drano e. Andao ary. Voizy mafy. Alefa. Sady arao am-bavaka lesy e. Ao. Tonga tety amorony ihany lesy tsika ty Rado le ty. Isaorana an'Andriamanitra fa tonga ihany e. Eny lesy a. Tena efa saika ambaty lesy tsika teo ko. Fa mba inona daholo ary ny dikan'ireny zavatra nitranga rehetra ireny e? Dia tena tsy haiko mihitsy lesy e. Fa andao aloha hanohy ny dia fa efa mandroso hariva anie ny andro e. Amin'ny firy marina moa izay Max? Amin'ny 4 sy sasany izao e. Hitady trano hisitrihana aloha izao ny tanjona e. Marina izany e. Ary eto aty lesy aloha iny kitapo baben'lahy iny hakako sakafo a. Tena ohatran'ny tena kepaka be mihitsy aho izany a. Ty lesy e. Ay. Ny vavoniko lesy izany tena nihidy mihitsy tamin'ilay trangan-javatra teoko. Tena grave tokoa aloha iny nahazo antsika teo iny e. Fa sady andao ihany aloha mandeha malaky sao tratra alina aty e. Tsy hahita trano hisitrihana io a. Ka andao malaky e. Oay. Max, jereo lahy ry. Mijerena mihitsy aloha lahy dia jereo e. Fa misy inona e? Jereo lahy. Aty misy trano kely mitokana. Aiza? Sady ohatran'ny misy olona ivelany io a. Eny marina le. Ah, andao lesy tonga dia hanatonana fa aiza indray tsika no hita ohatran'io a. Andao malaky ary e. Oay, fa iza koa reto lehilahy tamy manantona anah reto? Angamba vahiny aty fa na ny fitafiana anaovan-dry zareo ary ohatry ny hafa, tsy mitovy amin'ny olona ety. Mila mailo ihany fa tsy fantatra izay ataon-dreto a. Manahoana ianao ramatoa kely? Toa variana be? Manahoana nareo tompoko? Fa ahoana ny anareo izay? Tsy izany aty fa avy any Antananarivo any izahay a. Izy aloha no rajandriko e, ary izaho miteny aminao kosa no Max zokiny. Tratra hariva izay ka saika mba hiangavy trano hatoriana kely androany alina fotsiny e. Faly mahafantatra anareo roalahy. Ie. Izaho kosa no Seheno. Raha ilay fangatahanareo aloha dia ohatran'ny sarotra ihany e. Fa ahoana kosa? Satria mantsy izaho sy Neny ary Dada no mipetraka ato, nefa ry zareo izao mbola tsy ato. Izany hoe tokony any amin'ny iray amin'izy ireo nareo no miteny fa tsy tompon'ny fanapahan-kevitra amin'izany aho. Izany ve? Fa mety mbola ho ela ve izy vao tonga eo sa ahoana? I Neny angamba no efa ho avy fa i Dada no tsy fantatro na hody na tsia. Ka tsy maninona anie izany raha ohatra ka andrasantsika kely eto ry zareo e. Tsy maninona ka. Ka mandrosoa ary aloha nareo e. Mandrosoa aty an-trano. Ie, dia mipetrapetraha. Misaotra e. Mazoto toerana e. Mankasitraka anao nampandroso an-trano e. Tsy misy fisaorana akory ka. Fa hono hoa? Inona moa izany no tena anton-dianareo aty aminay? Hay ve e. Zao ry Seheno a. Tapa-bolana teo izay no tsy nahitana popoka ny anabavinay. Nanao voyage d'étude taty mantsy ry zareo izay. Tao amin'izany Ankarana izany no nahavery zareo e. Ankarana? Ie. Marina hoe? Fa inona moa ity voyage d'étude raha tsy mahadiso? Fandaharam-potoana iray ao amin'ny fampianarana izy io e. Fitsidihana toerana iray fanaovana fikarohana mikasika an'ilay toerana. Ary manampy ny mpianatra mba hahalala zavatra maro ny antom-pisian'izy io. Dia nanatanteraka azy io no nandehanan'ireo mpianatra maromaro taty. Anisan'izany io anabavinay io. Izany ve? Ie. Raharaha be izany. Dia mbola manantena ve ireto tovolahy ireto fa ho tafavoaka velona eto izany olona tadiavin-dry zareo izany? Ary ny ahiako aza dia ny ain-dry zareo mihitsy no hanaraka eo. Tena raharaha be reto izany zavatra lazainareo izany a! Marina moa? Fa ahoana ramatoa kely a? Ary sao marina ary mba misy zavatra fantatrao ny mikasika an'io toerana io e? Na ohatr'izany? Humm, sarotra aloha ny mandainga fa tena mifono mistery be io toerana alehanareo io e! Fa ahoana ka? Ohatry, toa tsy niteny izy fa nitanondrika fotsiny. Sady toa manganohano anie izany masony izany e! Fa ahoana ary? Ha! Dia iny izy fa nitsangana moramora. Fa handeha ho aiza? Fa ahoana koa ity misipy izany e? Toa mitady hitomany izany anie izy e! Hum, dia tsy haiko lesy e! Za koa aza mba gagako. Kay! Ay! Marary ahy mafy izany tendako izany. Ay! Fa aiza ary aho izany e? Toa toerana mandomando be izany ity misy ahy ity. Fa ahoana ary no nahatonga ahy teto? Ay! Ay! Izay vao tadidiko. Ilay olona tapany ambany fotsiny. Dia avy eo ilay fanana-melaka sy nanan-kenda. Teo no tadidiko farany. Dia iza izany no namindra ahy teto ka? Sa ilay tapak'olona iny? Nefa izy ary tsisy tanana hibatana akoriko. Ary. Oay! Andriamanitra ô! Fa inona ity zavatra mihantona eto amboniko ity? Marina raha tsy fatin'olona io! Ay! Mahatahotra aho! Oay! Ary iza koa izany mimeme izany? Marina raha tsy feo an'ilay tapak'olona teo izany! Taitra ianao? Tsara be. Hitanao tsara angamba io miatona alohanao io a. Izao mahazo rehefa manota fady e. Tsy mendrika ny ho velona fa ny maty ny sahaza azy. Iray amin'ireo namanao io a. Dia dia iza io? Tsy haiko e. Fa jerenao re ity re ity. Oay, fa iza koa ity taritina ao amin'ny volony ity e? Avelao izy fa marary. Tena rohitiny mafy amin'ny volony marina ilay tovovavy. Fa iza ary io? Ary ahirato tsara io voamaso be anao io mba hahitanao tsara ny maso ity namanao ity. Ohatran'izao no mendrika mpanota fady mamingavingana sy nakarany e! Andriamanitra ô! Tsia! Tsia! Tena notapahany marina ny lohan'ilay vehivavy. Maharikoriko be ny mijery an'ity rà mifiritika be ity. Mpanota fady, mpanota fady. Efa voarain'ireo mpanafika izay ny ràn'ity vehivavy ity e. Mafy loatra izao ataonao izao e. Tsy tantiko ny mijery azy. Fa maninona koa raha vonoina aho haingana e. Mbola ho avy izany fa aza taitra ianao e. Mahery loatra ny ranao ka tian'ny masina sy ireo fanahy fito. Noho izany dia ianao indrindra no atao sorona farany e. Miandry ny volana ho tsina antsika dia amin'izay ny anjaranao. Ataoko ity fa mazava tsara izay a. Tsy mandry an'izany aho fa toa dia vonoy e. Efa fantatra fa tsy maintsy ho faty ihany aho. Ka asandrato iny sabatry ny an-tananao iny dia tapaho ny tenako. Marina ity! Rehefa izay ny teny masina dia tsy maintsy izay ny arahana. Mazava? Fa aiza ihany ity ilay tovovavy ity ô? Toa tsy nidina intsony izy fa nijanona any ambony any. Hum, calme aloha ialahy fa zany anie ohatra misy feo tongotr'olona midina maka aty e. Mety angamba izay. Oay, tena izy tokoa iny e. Ary inona izany entiny amin'ny tanany izany? Ie, inona tokoa ary iny? Azafady ry izy roalahy fa mbola nitady kely an'ity sary ity aho. Izay no nahataraiky kely anah io. Tsy maninona akory ka. Dia io indray izy fa misento lalina. Sady nirotsaka moramora ny ranomasony. Fa inona ary ny antony mampitomany azy? Sady toa jereny maharitra ilay sary eny an-tanany. Mety ho gaga izao nareo hoe maninona aho mitomany e. Tsy tanako intsony ny ranomasoko e. Mitahiry fahatsiarovana. Fahatsiarovana be ahy mantsy ity sary ity. Aiza? Ito. Ito amin'ny sary ito. Rahavaviko io. Any. Eo hoe mba jereko. Sarina tovovavy mbola tanora kely izy izany an. Fa inona no antony mahatonga anao alahelo mahita an'ity sary ity e? Roa taona lasa izay no nahafaty azy io e. Zandriko mantsy izy io. Hay. Fa inona no antony nahafaty azy io raha tsy mahadiso? Tao Ankarana no nahafaty azy e. Ah? Izay ilay nandehandeha teny iny no nisy zavatra hafahafa nitranga. Nisy raozy izay naniry teo akaikin'ny vato maromaro mitangorona. Raozy? Voasarika io sariaka ka nandeha nanangona iray tamin'ireo. Vatany vao niongotra anefa ilay voninkazo dia nisy tafio-drivotra mahery vaika tampoka nitsoka teo. Nga? Nalemy tampoka teo sariaka ary niolana mihitsy ny tena. Izany ve? Natahotra mafy koa aho tamin'io ary niantso vonjeo. Nefa iza moa no hamonjy ahy eo e? Nanatonako malaky sariaka nefa efa mangatsiaka daholo ny vatany. Tena mampalahelo izany. Dia izany no izy ry zareo izay nahafaty azy. Hatramin'izao aho dia tsy te hiherika an'Ankarana intsony. Raha tsy tsara anie izany dia toerana saro-pady be tokoa io Ankarana io e. Izany mihitsy e. Ary mety toy izany koa ny nahazo an'i Fanja sy ireo namany an. Saro-pady be mihitsy izy io e. Ary vao tapa-bolana teo izay nisy trangan-javatra hafahafa tao Ankarana. Inona izany ry Seheno? Tsy haiko fa toa hoe nisy setroka be voaka hono ilay tendrombohitra teny Ankarana e. Manambara izany fa nisy loza nitranga teny. Matetika mantsy isaky ny misy loza hitranga dia mamoaka zavatra hafahafa foana ny tendrombohitra. Ka mazava anie izany fa ry Fanja no nahita loza tao e. Ary mety nanota fady tao koa no nahataraiky azy ireo tany. Fa hono hoa, mbola lavitra be eto angaha izany Ankarana izany? Tsy dia lavitra ka. Eo amin'ny 3 na 4 kilometatra miala eto fotsiny. Mbola tazana avy aty ary io tendrombohitra io ko. Izany a! Fa haninona moa izany ny anaran'ity toerana ity ka? Aty nantsoina hoe Marotoa. Feno a! Aiza ndry teo fa efa tonga aho e! Oay, izany re to neny fa andraso vetivety a! Ho avy aho neny a! Hay ve nareo roalahy ihany ity e? Eny tompoko. Eny e. Tsy maninona fa tsy maninona fa aty aloha izany nareo matory anio alina e. Dia rahampitso indray mamono dia. Sady efa maizina koa izao. Tena misaotra betsaka re ry Neny Anta. Tsy nampoiziko hoe ianao ihany kay no renin'i Seheno. Hay ve nareo reto mifankalala e? Ie. Tamin'izaho ilay niantsena tany Andranomadio iny akia, tany no nifankalalanay. Hay! Nanontany anah ny misy niakarana mantsy izy roa lahy reto. Fa andana aloha kely ho ary amin'izay ny sakafo nokarakarain-dry tao a! Mety efa noana koa izao ry zareo ko. Eny re ry Neny a! Vetivety fotsiny aho. Ary hono ary izy roa lahy? Ahoana tompoko? Ahoana e? Angaha dia tena tsy nisy olon-kafa mihitsy niaraka taminareo taty e? Na dia hoe polisy aza mba nanampy anareo hikaroka an'izany anabavinareo izany ve dia tsisy mihitsy? Aa, tsy nisy e. Mialangalana izany daholo ny olona fa ny mana-manjo ihany no sahirana mikaro-kevitra hitadiavana ny havana. Angaha tsy tena grave be e? Fa aty no lazaiko anareo ry lahy a! Ahoana izay? Tandrema tsara fa tena mampidi-doza io toerana io a! Misy rangahy lehibe izay mantsy mifehy an'io toerana io e! Ary tena milalao ody gasy mahery izy. Izany ve? Marina e! Tena vitany ny mandatsa-baratra eo no eo a! Na dia andro maina be aza, ary samy mamono eo no eo mihitsy izy. Kay, ahoana lesy izany Rado? Hum, fa hono e, dia tsy misy fanapahan-kevitra niraisin'ny fiarahamonina mihitsy ve izany tamin'izany fa dia avela iriariany foana izany mpanao ratsy izany ka? Matahotra ny olona ko. Efa nisy olona tokoa nanohatra anazy io fa tena fahafatesana no setrin'izany e. Kay. Mba nanandrana niteny teny an-dRabeza amin'io asa ratsiny io mantsy izy nefa romotra aok'izany Rabeza dia dia izany mihitsy no tsy asahian'ny olona mandalondalo eny na manohatra azy. Hay Rabeza ny anarany? Hum! Tena ho mafy ny ady raha izany an! Sady ny tena mampahery azy dia. Dia ahoana? Noho izy mitaiza an'ireo fanahy fito ireo e! Fanahy fito? Hum! Manampy azy betsaka mantsy izy ireo amin'ny fanomezana hery azy e! Ary any amin'ireo toerana fanaovana joro maromaro ireo no itoeran'ireo fanahy ireo. Mazana izany an! Kanefa tsy maintsy miady izahay e! Ny anabavinay no laviny aty ka tsy maintsy miady izay. Sambatra tokoa mantsy izay mahafoy ny ainy ho an'ny tiany. Tsy mampaninona anah mihitsy na maty aty aza izay e! Tena marina mihitsy lesy izany e. Hum. Dia ahoana anefa raha maty aty daholo nareo telo mianadahy e? Dia mety inona ny hanjo ny ray aman-dreninareo amin'izany? Hum, izay koa aloha e. Kanefa hiezaka ny hitandrina ihany izahay a. Reto e! Reto ny sakafo dia samia mazotoa homana daholo. Oay, misaotra betsaka e. Misaotra re a. Hum, ka ataovy ary reto ny sakafo a. Aza mihafahafa mihitsy a. Eny ary. Dia rehefa lany ireo dia ndana amin'izay mamonjy fandriana matory fa reraka nareo e. Eh. Alina ity ny andro. Tsy haiko koa fa tena tsy mety mahita tory mihitsy aho. Oh, miramax anefa ity tena efa renoka be mihitsy. Hmm, fa inona ary no tsy mety mampahita tory an'ahy e? Oadray. Ary ohatran'ny misy olona mandehandeha anie izany ao ambadika ao izany e. Sa ray amin'izy mianaka ve? Ndry, ary lasa nandivotra be teo koa nge izany ato an-trano ato izany e. Sa tsy mihidy ve ireo varavarankely ireo e? Ie, mety izay tokoa angamba satria le rideau ary ity toa miovaova be ko. Ary adino izany ny nanidy azy io teo a. Aleo aloha mitsangana dia hidiana e. Oadray! Fa inona koa ilay nikasika ny tanako teo? Ohatran'ny zavatra mamanala be izany. Kay! Kay! Fa iza koa no namelaka teo e? Kay! Marina raha tsy tena marary be izany tarehako izany. Oadray marina! Ary iza manome izany e? Tena matahotra marina. Fa iza izany e? Iza hoa? Ary toa tsy mamaly izy fa ilaozan'ny meme fotsiny. Misehoa tava ralehilahy e! Aza manao adin'ny sarimbavy eo. Kay! Kay! Mifelà indray aho marina. Aka! Aleo fohazy Max. Ho aiza? Mijanona! Ilay sahy moa izany dia miseho ilay mandeha loatra. Raha izay ny ao an-tsaina dia aza manantena e! Raha ny anabavin'ny lisany no antenain'ny lisany dia averiko foana fa aza manantena, tsy tafavoaka velona ao an-kara intsony ireo. Ary raha mbola mitonantonana mandeha mankany lisany dia fatin'ny lisany no raisina any. Ary tandremo fa tsy vazivazy izany lazaiko izany a! Tandremo! Mba matahora rangahy tia an'Andriamanitra a! Kay! Marary anie izany e! Tsy azo anononana an'izany le tia aty a! Ary fadio manomboka eto. Ah, tsy rarahako rangahy izany fa mahery noho ianao ny Andriamanitray a! Ah! Mangina hoa! Ary rehefa miseho mafy loha lahy dia matatesa. Kay! Kenda! Kenda! Sempotra! Ah! Tena maraina sahady ny andro. Odry! Ary fa aiza koa rado no toa tsy eto akaikiko eto e? Fa lasa aiza vao maraina ary? Ohatra e! Tena io matory amin'ny tany io izy? Rado a! Rado! Olo ty e! Mifohaza ialahy teo e! Ary tena tsy mety mifoha mihitsy ilay ty izany an! Oay! Fa inona koa io zavatra amin'ny tendany io? Toa misy mangana an! Aa! Tsy mazavazava izao ka! Aleo antsoina izy mianaka. Neniata! Neniata! Fa inona ity mampiantsoantso anao avy any e? Ndry! Sady toa tsepotsepotra be! Fa misy inona? Aa! Andao aloha jerena kely fa torana tsy mahatsiaro tena ao Rado e! Maninona tsara? Izany e! Andao jerena izany! Io izy ry Neniata! Eo e! Oay! F'inona koa ity mangana amin'ny tendany ity? Tena gaga aho e! Eo aloha batao izy hiakatra ery ambony fandriana ery e! Andao. Ao, ao fa ampiako ianao. Manisa telo aho dia miara-mibato tsika a! Somary mavesabesatra ihany mantsy izy ity ko. Ao, isa, roa, telo, ao! Ah, zay ahay, mahavesatra izy izany ka! Seno a! Seno a! Seno a! Ahoana izay ry Neny? Avia malaky aloha ndry aty e! Oay, ary fa manino raha izany? Tsy salama akia izy a! Ndana aloha ndry maka rano mangatsiaka hamelomana azy. Io Max a! Sady koseho any aloha ny tanany e! Lasa vetivety ary aho e! Ka ty ary ilay rano e. Eo, eo aloha andrarana an'ity ny lohany e. Ahoana izao? Sady toy izany re ny fikosehana ny tanany a. Rado a! Rado! Mifohaza lesy e! Ah, mifohaza hoa! Oay! Io fa mihetsika kely ny tanany. Ha! Nihiratra koa ny masony. Rado a! Fa naninona ialahy e? Aa! Aza mbola ampiresahana be aloha izy e! Aleo hahatsiaro tena tsara. Kay! Kay! Fa aiza izany e? Aa! Marary be ny tendako. Ato an-tranon'i Neny ato tsika e! Aa! Aza miteny mafy aloha fa mbola reraka ialahy. Aleo aloha izy hatory eo ry Max a! Avelao izy haka aina tsara. Eny ary e! Ary hono hoa ry Max? Ahoana izay? Dia hanohy ny dianareo ihany ve nareo sa hijanona hatreo? Tsy maintsy faranana izay natomboko ry Neny Anta. Tsy maintsy tadiaviko ny zandriko na hamoizako ny aiko aza. Eny e, izay ataonareo ihany moa io ko. Nefa tandremo fa mahery anie ny Rabezy e. Izany? Tena mila herin-tsaina sy finoana matanjaka amin'ny ady aminy. Ary mino aho fa izy mihitsy no nahavita nanao an'i Rado an'izao zavatra izao. Dia fa maninona nefa ny Rado ihany no nataony an'izao fa tsy izay roa miaraka e? Izay izao no mahagaga anako. Nefa, hum, ie. Tena mety ity zavatra iambozonanao ity no natahorany an! Izay no tsy nahasahiany nikitika anao teo. Ity lakroa misy ny sarin'i Jesoa mifantsika ity ve? Ie, iny tokoa. Anisan'ny zavatra tena atahorany mantsy ireny sary masina ireny e. Izany e? Mino mihitsy aho fa izay no antony tsy nikitihany anao. Ka mazava ho azy anie izany fa amin'ny alalan'itony zavatra itony no entina handresena azy e! Mino an'izany aho. Mety izay tokoa angambako. Sady misy baiboly kely tsy misaraka amiko izay mihitsy ao. Hum, mazava izany e. Hay ve lesy ka zany no nahazo an'lah ry Rado? Tena mba grave indray zany a! Hum, ary marina ihany zany le nolazainao ry Neny Anta a! Za ange hoa efa niteny anareo foana e! Hum. Mahay zavatra Rabezy iny. Zany tokoa lesy a! Elaka mandrivorivo intelo be izao kely ity ny nety efa tety amin'ny tarehako e. Izany ve? Ary farany ary dia tena nikenday mihitsy aho. Iny izay hita lantsirara be tamin'ny tany iny. Izany? Eny e. Efa hitantsika ny tetika handresena an'iny sy hanavotana an'i Fanja e. Ka rahampitso dia rahampitso ihany tsika dia miaraka mankany, tsy maintsy mandalo ao Ankarana. Tsy maninona reto fa za koa tena vonona hanampy anareo a! Misaotra e! Anisan'ny tena nitondra faisana mihitsy mantsy za sy ny zanako faravavy nanaovan'io Rabezy io azy a! Ary maty mihitsy. Zay angamba le notenenin'i Seheno anay omaly. Hum! Dia misaotra anao nanaiky ny hanampy anay e! Tsy misy fisaorana ry reto a! Nefa zao a! Ahoana? Aleo tsy mandeha atoandro iny tsika fa alina no mandalo. Hum. Amin'izany mantsy iny no matory fa ny atoandro izy mivezivezy eny foana. Izany ve? Dia ataovy matanjaka tsara ny saina e! Aiza. Mivavaha mafy fa ady mafy no atrehana. Hum. Marina izany ry Neny Anta. Dia raha mba misy fitaovana masina ireny any aminao any dia ho eto ataontsika fitaovam-piadiana e! Misy tokoa ato e! Izany ve? Raha ny hevitro dia aleo raha alina tsika no mandeha. Andao e! Ny tanjona mantsy dia hamotehana ny sampin-dRabezy e! Zay mihitsy ko! Hitanareo? Ahoana izay? Misy ladoany fivavahana izay mantsy ao atsimon'ny tendrombohitra Ankarana ao. Ao no tena mitahiry ny heriny e! Io no tsy maintsy atao izay handravana azy. Azo antoka mantsy fa rehefa potika io dia lefy ho azy ny fanafodin-dRabezy e! Izany ve? Tsy maninona izany ry Neny Anta a! Sady izaho koa anie efa tsy maninona rahateo e! Tsara izany e! Hamafiso fotsiny ny finoana a! Eny re a! Misy mikasa hanafika ny tanànako izany a! Mitady loza angaha? Tsy fantatrareo marina izany Ravezy izany ty andramo. Ary araka ny fahitako azy ato anaty sikidiko anie dia toa tsy ho ela intsony ireto fahavalo ireto dia ho avy e! Humm! Mila ilazana ny fanafitana ho tsarambina ny tanàna. Ary aleo andeha hivavaka. Masina! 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 Any ianao ry mahavelona! Any ianao ry ilay mahagaga! Any ianao ry Kiakiranokina, Andriambahoaka, ry Bemanga, any nareo! Masina! Any ianao ry Rainitsimitsitsy, Dadalanga! Masina nareo! Ataovy tsy mahavita n'inon'inona izay mikasa hanao ratsy ny tanàna, mitady hanimbasimba ny hasin'Ankarana. Ianareo anie no hiaro sy hiambina ity vohitra masina ity. Masina ozy! Masina ozy! Masina! Izay. Vita iny vavaka fohy e! Ary tsy maintsy atao anio alina amin'izay ny sorona atolotra amin'ny masina. Anio mantsy no tsinana ny volana. Anio no hamonoana ilay kialakely ratsy vita anio. Miandry izay higadonan'ireo fahavalo izany sisa e! Rado a! Rado! Mifohaza! Efa amin'ny 10 alina anie ity izao. Haingana anie. Hay! Andraso vetivety ary aloha hanao akanjo mafana e. Aiza moa ilay kitapoko iny? Ah, haingana lahy! Itsy, itsy mihantona etsy itsy etsy. Hay. Ary malaky hoa elah fa sasa miandry antsika i Neny Anta. Vetivety fotsiny ela izy a. Ka malaky fa tsy. Aiza moa ilay akanjo mainty misy capuchon iny e? Hay ity enga. Akandao amin'izay ary e. Hay efa vonona nareo mirahalahy a. Ary andao malaky ary fa mandeha ny fotoana e. Efa any daholo ve ilay fitaovana e? Ie, efa reto nentiko reto daholo ka. Tsisy adinoko ireo. Hay, tsara izany. Ka andao ary e. Aleo izaho no mitari-dalana e. Neny a! Mitandrema ianao sao maty any an! Manjary tsisy ianteherako intsony mantsy raha izay no mitranga. Izay fa mazotoa nareo. Mivavaka ho anareo aho. Aza matahotra indry ry Seheno a! Matokisa an'Andriamanitra dia mivavaha tsara fotsiny fa tsy haninona izany akory Neny e! Izay fa lasa izay e! Idio tsara ny trano a! Ndao ry izy roalahy a! Ee, ndao ary e! Oadray! Olona ity ry Rado a! Ahoana e? Andao handeha fa inona ity mahavariana an'i lahy ity e? Aa ka, tsisy ninininona ka. Andao ary e! Malakilaky nareo e! Aty ny lalana. Dia mila mailo tsara vantany vao tafiditra an'ity fitsipika ity an! Io mantsy no ahalalana fa efa manomboka eo ny tanànan'Ankarana e! Ay! Ary rehefa mandeha eo dia ny tongotra havanana atao mandingana mialoha. Mazava ve izany e? Mazava tsara ka! Ndao ary e! Ndao. Ary aleo izany handeha mialoha dia jereonareo tsara an! Jereo tsara ny ataoko. Haingana ary ianao e! Ay! Hitanareo? Ie, hitanay tsara. Ary mandehana amin'izay ary e! Aleo lesy ialahy ry Max mandeha mialoha, za manaraka ato aoriana. Eny ary e! Zay! Ialahy sisa. Eny lesy e! Ny tongotra ankavanana moa ilay alefa mialoha teo? Henoko. Ie, ary aleo atao. Zay! Oay! Fa, fa inona ity izany? Toa vao nandingana an'ity tsipika ity aho dia nisy varatra nirefotra be. Fa ahoana izany ry Neny Anta? Toa vao tafadify an'ilay tsipika iny rano dia nirefodrefotra be tsisy fiafarany ny varatra. Manomboka eto ny tena ady mafy ry zareo lahy a! Izany ve le ty e? Efa tafiditra eto an-karana tsika izao. Hay, tena henjana ity. Ie. Manomboka miseho amin'izay ny zavatra hafahafa e. Vonoiny fotsiny ny herin-tsaina. Dia hamafiso hatrany ny finoana. Ndao e, ndao. Ndao, mandrosoa ihany tsika e. Andao ary e. Oay le ty e. Ary inona le zavatra nisafo ny tanako teo? Tena ohatry ny nisy zavatra nangatsiaka be zany teo ty e. Isy! Ireny ravinkazo ireny izany mikasika ny tanan'i lahy izany fa aza mikoropaka e. Aa, toa ohatry ny tsy izany mihitsy ilay izy teo a. Fa inona e? Oay, dia iny koa. Nisy zavatra mainty be ohatry ny salovana antsika teo. Tsy hitanareo ve ilay teo e? Tsy inona izany e! Tsisy n'inon'inona hitanay izany teo. Ah, kanefa anie dia tena nisy zavatra niserana mihitsy teo e. Tena tsy hitanareo marina ve? Ah, amboary lesy ny saina. Dia mivavaha fotsiny lahy. Ay! Kay! Tena nisy namelaka ry reto a! Kay! Mamaivay be ny takolaka. Andraso ary reto a! Fa ahoana e? Iza izao no namelaka an'i lahy teo ka? Sa efa revin'ny tahotra ialahy dia mamorona fotsiny eo? Sao dia ireo ravinkazo nitsivalana ireo izao no nandona ny tarehin'i lahy teo dia lazaina fa misy mamelaka? Tena be dohika be reto ka. Aleo mangina. Tsy rehefa tratra eo ve ireo tsy hiaiky ihany ny farany? Aa, ary andao andeha fa mandroso ny fotoana. Misy ladoany iray izay ato aloha ato e. Iza hoe izy? Tandremo dia tandremo manitsaka azy io fa mety hahitan-doza a. Zay. Voaray ry Neny Anta a! Ary miha mitsoka mafy anie izany rivotra izany e! Marina raha tsy mila hahazaka olona mihitsy. Ee, fihino mafy ny baibolinao ry Max a! Dia mivavaha tsara. Kay, bitsika ny masoko marina. Tena tsy mahita ininona mihitsy aho. Ay! Ah, iza izany mamelaka ahy izany e? Marary anie izany e! Andriamanitra ô! Tena lasa nidona setroka be tampoka teo ity toerana ity. Toa lasa tsy ifankahitana intsony izy izany. Ay, tena mivarahontsana daholo izany tenako rehetra izany marina. Tena matahotra ka. Ah, aleo mivavaka ka. Ah, Andriamanitra ô, ampio izay amin'izao ady atrehana izao. Ah, vonjeo reto fa ah, tena ditroka ah. Sady misy mamelaka aty amaiza. Ah, ah, vonjeo aho reto. Tena mifofofofo tsy ankijanona mihitsy izany rivotra izany marina a. Sady ireto ravinkazo ireto koa mikorotandrotana tsy ifandrenesana. Ary aiza aloha izy roalahy teo e? Toa tsisy hitako. Max a! Rato a! Fa aiza nareo e? Ah, aty aho e! Fa aiza nareo izany? Aty ilay sary Max a! Setroka be tsy ifankahitana aty. Oay, misy zavatra mitazona izany tongotro izany. Fa, fa inona izany e? Ah, izany fa mifikiriny mafy ny tongotro. Ah, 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 sintoniny aho. Ah, vonjeo e! Ah, vonjeo fa maty ny ahy e! Max a! Max! Fa aiza ialahy e? Max a! Tena tsy mamaly intsony izy marina. Andriamanitra ô, fa loza inona ary ity e? Maty aty izay marina. Aiza moa ilay lakroa masina iny e? Hay, ty eto ka. Ary aleo fikirina mafy dia mivavaka. Mbola aiza re zany e? Miseho an'ohatra masina. Ary rehefa niditra izany dia tsy ataoko tafavoaka velona ato e. Aiza moa ilay raikalahy iny? Hay ito mifatotra tsara ito kay. Ary aleo ato amin'ny toerana sahaza azy. Zay. Ary aleo amin'izay manomana ny sorona atao anio amin'ny 12 alina e. Efa kely sisa e. Eh, eh, mifosa ty teo. Eh, mifoza. Ah, ah, fa, fa, fa ahoana? Mifohaza amin'izay dia mivavaha amin'Andriamanitra tomponareo e. Androany mantsy ny farany andro havelomanao. Fa, fa ataonao inona re aho tompoko? Mifona re e. Avelao aho. Angaha tsy efa mainka ho faty indray e. Aiza le vava be tamin'iny? Mifona re. Tsy hanota fady eo vao malaky mitaraina. Sao dia heverinao fa tsisy hasina ry ity toerana alehanareo ity? Moka re tompoko. Ianao sisa no velona tamin'ireo namanao e. Eh, efa maty avokoa izy rehetra. Kay, tena mahavesatra be izany lohako izany. Fa aiza ity misy ahy ity e? Ary ohatry fa iza koa izany mimenomenona sy mikakakaka any izany? Avy izany feo izany e! Toa ohatran'ny avy any ankaviako any izy izany a! Andraso e henoina! Oay! Hay mifatotra izany tongotra izany! Aleo rangahy mikisakisaka! Zay. Ary aleo henoina amin'izay ny resaka mandeha ao. Anio farany e! Anio sisa ianao no mitomany farany. Dia any amin'ny losifera indray mitratratratra e! Mifona re a! Lera paradis e! Aza vonoina fa mila andrengo sy ny anadahiko. Tsy misy irarahiko an'izany e! Ny fantatro dia anio alina amin'ny 12 ianao no atao sorona. Marina raha tsy hamono olona ity olona ity. Ary vehivavy anie izany rahonana eo izany e! Ary feo ohatran'ny tsy dia vaovao be amiko intsony. Andraso henoina tsara. Aoka re a! Mifona e! Mbola tsy te ho faty aho a! Fa inona no tena marina e? Mbetika ianao milaza fa tonga dia vonoy aho tsy andriko izay hahafaty ahy. Mbetika indray miteny fa tsy te ho faty. Mampime ahy ianao. Mazava fa feon'ny Fanja izany. Ary tadiavin'ilay devoly velona atao sorona izany Fanja. Hum, hay va re ka mbola velona ihany Fanja e. Ah, isaorana ny Tompo aloha e. Dia inona izany no atao? Za ty mifatotra tongotra aman-tanana. Hum, aleo aloha henoina ihany izay zavatra ketriketrehan'ity devoly ity ato e. Tena sarotra ity raharaha ity a. Lasa mitady ho kivy izany mihitsy aho. Neny Anta sy Max koa moa tsy hita izay nalehako. Dia inona re no ataoko e? Oay, fa, fa, fa inona koa ity zavatra mainty be eto anoloako ity? Toa olona? Nefa, nefa tsy olona ka. Jereo ity izy fa ohatran'ny hoe tsingevana izany. Ary ity fa tamy manantona ahy. Dia inona re no ataoko e? Miforaka be koa izany lohako izany. Sady mavesatra be tampoka teo ny tongotro. Iny fa tamy. Hay, maty aho fa efa akaiky izy. Tena tsy afa-mihetsika aho. Tena kely aina marina. Hay! Tena tsy misy hita intsony izy roalahy marina. Aleo aloha tazanina amin'ilay hevitra masin-dRabezy e. Ato manko no tena misy ny hodiny. Ary hodorako avy hatrany io. Hay! Tena misy mamelaka aho marina. Tena marary iny. Ary ohatran'ny mandeha rà mihitsy izy izany. Oay! Io misy olona manao akanjo mainty be. Io tamy manantona anà. Ary iny ny tia tanana e. Oy! Toa sabatra lava lela be. Maty androany. Iny, iny izy fa nanantona anà. Andriamanitra ô! Iny fa sandrany ambony dia ambony ilay sabatra. Ary vonona hanindrona anà mihitsy anie izy izany e. Andriamanitra ô! Aiza ilay lakroa masinako iny e? Hay, ity ka. Ary aleo asandratra koa. Miala amin'ny anaran'i Jesoa ianao ry ilay satana ratsy ity a! Tsy hanan-kery amin'ny anarany ny herinao. Miala! Oay, io eny fa mihanahana. Mety natahotra angambako. Oay, nanjavona marina. Ary aleo mandositra haingana ka. Oay, ary izy tsy mitsirara amin'ny tany ity. Ao hoe jerena fa sao dia iray amin'izy roa lahy. Ary aleo avadika. Oay, Rado ity, tsy mahatsiaro tena. Rado a! Rado! Mifohaza ianao teo! Rado! Ah, fa, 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 fa iza ianao e? Neny Anta ihany re ty a! Ao mifohaza malaky teo! Ay, Neny Anta, ary aiza Max? Tsy hitako re izy a! Ndao aloha hamonjy an'ilay trano fitoeran'odin-dRabezy e! Andao ary. Haingana ianao! Ah, tena efa ao amin'ny 11 ora sy sasany alina izao. Ah, soa ihany fa misy jiro ity famantaran'orako ity ka. Aleo hiezaka hamaha an'ity fatotra ny tanako ity. Ah, toa ohatran'ny tsy dia mihenjana ihany mantsy izy izany ko. Ah, aleo vahana amin'ny vava. Ah, ah, iny koa izeny fa mitady hivaha. Aleo esorina mafy ihany. Zay. Afaka ity ny tady amin'ny tanako. Dia ny ity amin'ny tongoko ity indray sisa. Zay. Ary aleo amin'izay hiala tato ka. Dia aiza moa izany ny lalana mivoaka tato e? Toa ohatran'ny misy jiro mazava izany eo anoloako io. Ah, aleo io arahana. Masina! Masina! Tonga fotoana naterako sorona aminao. Sorona tsara araka an'izay tianao. Kanefa omeo hery hatrany ahy e! Ataovy mitombo ny fahefana ananako. Masina! Masina! Ary aleo somary ranitina kely ity antso ity. Zay! Maratra tsara sady mangirana be izany. Ary aleo atao sorona e! Tena i Fanjo mitsirara eo amin'ny vato fisaka lehibe io. Dia iza koa ity olona hafahafa ity? Toa ny tapany ambany ihany no hita fa ny tapany ambony toa tsy tazana. Mba olona inona re itony e? Le antsy aloha iny tazana mandehandeha iny e! Nefa tsisy mitazona akory. Efa vonona hanao an'i Fanja ho sorona anie izany izy raha izao e! Indro resy ny rà latsako e! Ry fanahy fito, mitongava ny otriny eto nareo! Toa mifofofofo be tampoka teo ny rivotra. Kay izany izy e! Misaotra namaly ny antso, ka aty ny sorona atolotro anareo e! Raiso ny ràny! Azafady aloha! Ody, fa iza koa izany tsy mahalala fomba izany? Hay mbola le Karl aty ihany! Ary ahoana ary na tafavahana tao e? Ie, ka ahoana ny an'lah? Atsaharo io zavatra ataonao io raha tsy te hahita raharaha amiko ianao a! Fa iza moa ilay no mandidy ahy amin'izay ataoko e? Tsy matahotra an'lah ny aty ny aty a! Tairo izay tairin'lah! Ary aleo avoaka ilay lakroa masina sy baiboly sady mivavaka. Ary inona ity atao? Hivavaka? Mahampiomehy ahy ialahy. Salut ty tatazo a! Oay! Tena saika voa marina raha tsy nisy kely. Soa fa nalaky ny kisaka. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, tsy manan-kery ny asanao. Jesoa Kristy ô, ampio aho, ampio aho hiady amin'i Satana. Hay mba nainiana! Zany indray ireo mivarotra tany e! Tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesoa zany e! Jesoa, ny fanahinao anie hiady ho anay, reseo ny asan'i Satana. Ary miseho mafy ity izany a! Zany indray ary e! Amin'ny anaran'i Jesoa, tsy mankaiza izany e! Tena miverina taty amiko ilay izy marina. Hay, aleo hamafisina fangatahana masina e! Ao ary ao ary Rado a! Hitanao? Ito trano ito no dorantsika. Ka noho izany a, aleo aloha mivavaka. Tompo ô, mangataka ny Fanahinao Masina izahay. Fohano hatreo ny asan'ny ratsy, enga anie tsy hanam-pahefana intsony izy ireo. Amin'ny anaranao Jesoa no angatahanay an'izany. Amen. Ao samy manao famantaran'ny hazo fijaliana amin'ny tanany tsika ry Rado a. Ao. Etsy ary e. Oadray! Toa lasa nifofofo be tampoka teo koa ny rivotra e. Sady mavesatra be ohatran'ireny hoe misy mitazona ireny izany ny tanako manao an'ilay famantarana ny hazo fijaliana. Herezo ry Rado a! Kely sisa. Atao hatramin'ny farany ny famantaran'ny hazo fijalianao e! Te, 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 tena misy mitazona mafy ny tanako ry Neny Anta. Herezo re e! Arao vavaka. Efa kely sisa e, kely sisa. Zay. Oay! Toa nirefodrefotra be ny varatra vao vita ilay famantaran'ny hazo fijaliana. Eny tokoa. Sady nianjera tamin'ny trano daholo ilay varatra. Oay! Tena varatra be koa iny latsaka avy eny ambony tendrombohitra iny. Rado a! Ndana aloha vonjeo haingana Max e! Ie marina e! Mino aho fa miady amin'ny fanahy ratsy izy izao izay. Za aloha handoro an'itsy toerana fanompoan-tsampy itsy e! Malaky ianao! Eny re ry Neny Anta a! Zay fa hilozaka aloha izany ianao a! Tena mitady hirodana ity toerana ity izany ny latsahan'ilay varatra be teo. Ilay devoly ratsy ity koa tsy mety lavo mihitsy. Voalà indray tamin'iny e! Anjaran'lah indray izao! Ka zay ry tatazo e! Oay, ary toa tsisy varatra nilatsaka intsony. Fa ahoana ary? Ohatran'ny lasa malefaka be izany anie ny ireto anatiko e! Aza manantena ny handatsa-baratra eo intsony ianao ry le satana ratsy ity a! Efa may avokoa ny ody ratsinao rehetra. Maheno tsara! Tsy vanona lesany e! Inona ilay tatazo? Kay! Oay! Tena notorahany antsy Rado dia io mitsilara amin'ny tany. Ariko ny ilay tatazo e! Ay! Tena voany tamin'ny antsy ny sandriko marina. Ary ho vonoiko tsirairay amin'izay lesany. Zay ny amiko e. Vita hatreo. Efa vonona hitrobaka amin'ny antsy. Aleo mivavaka farany. Ray o, apetrako eo am-pelatananao ny fanahiko. Amen. Inona ny Maty aho! Tena nisy nanatrobaka ny antso voko. Oay, Sehena, fa ahoana no nahatongavanao aty? Maty aho! Andao haingana. Andao hiala tato fa efa hirehitra ity toerana ity. Any ivelany miresaka. Tonga dia batao ny olona mitsirara amin'ny vato fisaka io fa za hibata an-dRado. Haingana ianao e! Ka tena mbola marary anie ry Seheno ny sandriko e! Nefa eny e, tsy maninona fa hiezaka aho. Ary aleo bataiko aloha Tanja. Izay. Ary andao ary e! Tena mavesatra be ity ry Max a! Mitady tsy ho zakako. Hay ato nareo? Ie. Odry! Toa Seheno. Ahoana no nahatongavan-dry taty e? Neny a! Avia aloha ampio aho. Ampio aho hibata an'ity olona ity fa any ivelany resaka e. Ndao ary e! Etsy ampiako ndry. Dia izay sy izay ry reto a. Tsy mandry ny saiko dia naleoko nanaraka anareo avy taty aoriana e. Hitako daholo ireny zava-nitranga ireny. Dia ahoana indray no nahafantaranao fa hoe tao amin'io lava-bato tamin'ny tendrombohitra io aho ka? Rehefa nanaraka anareo aho an, dia nisy an'iny zavatra hafahafa nitranga iny. Lasa nisy setroka be sy tafio-drivotra nahery dia nahery teo. Nanomboka teo dia tsy nisy hitako intsony nareo e. Ny varatra nipoaka teny an-tendrombohitra no naharisika ahy handeha teny e. Mba fihetsiko ino? Ary teo no nahitako anao ry Max a. Efa ela aho niafina teo fa tsy hitanao. Izany? Saika nantrobaka antsy anao Rabeza dia iny izaho hitanao nanindrona antsy azy iny e. Hay variaka izany izy ity e. Ah, misaotra anao ry Seheno a. Za koa midera ny fahasahianao ry Seheno a. Tena mankasitraka anao fa raha tsy ianao angamba dia efa tena maty taty mihitsy izay. Za moa izany dia tena misaotra anareo rehetra e. Satria nafoinay nareo mihitsy nareo noho izaho. Tena fay ary reto a. Tena fay. Tsy misy fisaorana re anaka. Tandremo amin'ny manaraka. Mahaiza manadihady tsara rehefa misy toerana le ohatran'itony e. Eny re a. Ary ny ota fady fa hadio. Marina mihitsy izany. Tsarovy fa misy hasiny daholo izay toerana andehananareo. Izany aloha e. Marina mihitsy akia izany tenin'i Neny teo izany a. Izao mihizikizy fahatany. Fa inona loatra ary no nataonareo no dia niafara tamin'izao ry Fanja? Hitanareo, nisy namanay vitsivitsy mamomamo e! Tonga tao Amatoa izay dia mipetraka kely tao. Tonga avy any moa iretsy mamomamo dia nilaza hoe andao ery amin'ry tendrombohitra avo be ery fa toa ohatran'ny mahafinaritra hono e! Toa ohatran'ny nahafinaritra tokoa aloha ilay izy rehefa notazanina avy teny e! Hay! Ie. Tena nahafinaritra tokoa aloha izy io e! Hum, dia tohizo ny fitantaranao. Dia sarika daholo koa ny rehetra ary raikitra fa hoe ho eny izany. Kinanjo rehefa tonga teny dia nahita ladoany indray izay. Nikakakaka nome mafy iretsy mamomamo niteny hoe hay ve hono aty mbola misy an'izany manompo sampy izany. Dia novetavetain-dry zareo teo ilay toerana e! Tampoka teo nefa dia nisy setroka be nivoaka teo amin'ilay toerana. Nifofofofo mafy koa ny rivotra ary rehefa nanimbazimba ilay toerana tonga dia ny olona teo no eo ihany no tendany hozy nareo. Andriamanitra! Izaho kosa ohatry ny hoe jambena tampoka izany dia nianjera tamin'ny tany. Dia teo no tsaroako farany. Tena raharaha be izany nataonareo izany an! Eny hoa! Sady sendra izay tompon-tanàna devoly nareo. Dia ahoana izany ny namanareo maty ireo ka? Tsy maintsy lazaina ny fianakaviana e! Sady tokony hoe alaina ny razana fa tsy avela fotsiny aty. Eh, marina mihitsy izany. Andao amin'izay reto handeha fa ohatran'ny tsy te hiherika an'ity toerana ity intsony izany aho ka. Sady efa miposaka koa ny masoandro. Ndry, tonga ihany ilay maraina. Maraina manambara fandresena. Resiny ihany ny herin'ny alina. Andao ary reto a! Rado a! Aleo aloha tsaboina indray ilay ferinao. Avia vetivety anie ianao e! Misaotra ry Seno a! Indro ary fehezo e! Aa ka! Mbola asiana alikaola kely aloha, izay vao fehezina. Eo anie e! Kay! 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 Te tena mangirifiry be izy izany asianao an'ilay alikaola a! Kay! Miaritra kely fotsiny re a! Ohatran'ny mahafinaritra izany ity seheno ity ka! Kanto loatra ny bikany, ny fiangolany koa amin'izany tena mambabo ny foko. Hum, dia ahoana? Ho ambarako azy ve e? Ary toa lasa saina be ianao? Angaha efa tsy maninona intsony? Aa, aa, an ka, tsy maninona intsony. Ka eo amin'izay ary fehezina e! Ie tsy ary e! Andray izany tanany e! Malefaka be ery. Hum, tena ho aborako aminy rangahy ny fitiavako azy a! Seheno ô! Ahoana lesy? Andray! Mahafinaritra kosa ny maheno azy manao ny naty io ka! Aa, tsy izany re ry Seheno fa misy resaka kely tiako atao aminao ity a! Resaka inona izany Rado? Izao ry Seheno a! Jerenao anie ny masoko e! Dia banjino tsara. Fa misy inona? Misy zavatra angaha? Ie, misy zavatra tokoa eo. Fa inona ary izany e? Za ary tsy mahita n'inon'inona akoriko. Misy zavatra ao ry Seheno a! Fa misy inona anefa e? Ianao koa o! Lazao fa mahasosotra ka! Banjino ny masoko dia ho fantatrao ny tiany ambara e! Misy zavatra tiany ambara aminao aho Seheno ô! Ahoana izay? Vao nanomboka nahita an-dry izy dia saika jamba. Saika tsy nahita ny varavarana nidirana teto aminareo mihitsy. Fa inona ary no tianao lazaina e? Zao ry Seno a! Vao nahita anao aho dia tsapako nidoboka fitiavana taminao ny foko. Tia anao aho ry Seno a! Ka asa izay mba ao am-ponao. An? Tsy nampoiziko izany zavatra lazainao izany Rado a! Ka ahoana re? Mba misy fitiavana koa ve ao amin-dreo? Hum, eny Rado a! Vao nahita anao koa aho dia tsapako nisy fitiavana anao izany ny foko. Tsy haiko fa toa tia anao koa aho Rado a. Tiako ianao. Marina ve ry Seheno? Andray marina izany hafaliako. Eh, tsy hofiniko mihitsy aloha izany malalako izany e. Seheno, mahazo manoroka anao ve za? Tsy manina fa efa anao aho, ka ataovy izay tianao e. Andray, mamy ery izy izany a. Aza matahotra ianao ry Seheno a, tsy hamitaka anao aho. Ary hoentiko any Antananarivo ianao dia any no atao ny fanambadiantsika. Marina ve? Izany e. Misaotra lesy malala a. Mouah! Ary andao amin'izay aloha hivadika ao amin'izy telo mianaka tsika e! Ka andao ary e! Fa mbola ohatran'ny. Eh dia tena inona izany fa nareo koa e! Fa mbola taiza foana hoa sy eny sy rado e! Ny olona tato niandry anareo fotsiny. Sa elah mbola tamana ry rado dia tsy tia handeha hody ka? Ie, tena mbola tamana tokoa lesy a! Ary mety hijanona aty mihitsy ary a! Odry! Fa azony hody angaha elah ty ka? Dia avela any ve ny tanàna? Azony hody fitia tokoa lesy a! Fa misy inona rankizy a? Zao ry Neny a! Aleo tonga dia ambara ampahibemaso eto fa. Miaraka nareo sy Rado e! Izany voalazan'i Max izany ry Neny a! Tsy haiko raha hanome tsiny ahy ianao. Marina izany ry Neny Anta. Tiako loatra io zanakao io ka vonona ny hampiakatra azy ho ravaky ny tokantranoko. Hay ve misy an'izany e! Eny e! Inona moa ny antony hanakanako anareo tsy hiaraka e? Efa lehibe ndry ry Seheno a! Ka hizory izay lalana hitan-dry efa mampety an-dry. Mitoetra fotsiny tandremo tsara anaka. Mba hendre tsara. Oe! Arrosé oe! Misaotra ry Neny a! Matokisa ianao fa hendry tsara aho. Izay koa izaho no mitsodrano anareo roa kely e! Enga anie mba haharitra hatramin'ny farany ny fiarahanareo. Ary hitako moa le ty no lasa midorororo be zany foana isaky ny mahita ny seheniko. Aiza koa e! Kay latsa-pitiavana ny zandry lahy. Tsy hanaiky kosa aloha zay raha tsy misy arrosage e! Io fanja ny tadiaviny ty hita soamatsara. Ny andefimandrin'ny lahy koa hita taty. Sady toerana nahitana loza anie ty zany no nahitana ny soa e! Hay tokoa moa e! Marina lesy ny an'lah ry Max a! Za ve handainga e? Noho le ota fady nataon-dry Fanja zany no nahatonga an'izao rehetra izao e! Zany hoe tokony hanota fady foana zany amin'izay mahita ny soa. Aza mampiomehy eo nareo ry lahy e! Ny tsy hamerenana an'izany intsony ary izao ny ataoko. Fa izao reto ny teniko farany a. Ahoana indray e? Anatra ho antsika rehetra ny nahazo an'i Fanjy ireny e. Eny aloha e. Tandremo ny manosihosy zava-masina fa mety ahitan-doza a. Ary mahaiza manadihady tsara ny toerana tokony aleha amin'ny manaraka e. Izany aloha e. Tsy voatery hitovy daholo mantsy ny toe-tany eto Madagasikara. Tena marina mihitsy izany e. Tantara indray mihaino nosoratan'i Aniko ny Nofy mitondra ny lohateny hoe. Nanota fady. No lalaovin'i Jedidia Rasoanimenjanahary, Elina Sandra, Sarobidy Stella, Diary, Ramose Tatanta ary Ingahy Naivo. Nandray feo sy nanatontosa, Sarobidy Stella.